Raha antsika manomboka eto kosa ny vaovaon'ny finoana, fitondrana am-bavaka sy fametrahana ny asa fitoriana izay tanterahan'ny Chorale Maintimolaly Ambohitantely eo anatrehan'Andriamanitra ary ihany koa ny antsam-panahy lehibe omaly tolakandro. Ireo no isan'ny nomarihana teo anivon'ny fjkm Ambohitantely omaly. Ny Chorale Maintimolaly avy ao Ambohitantely moa izay mankalaza sahady ny tsingerin-taona faha-35 niorenany amin'ny taona 2015. Tsy nahasakana ny antsam-panahy nokarakarain'ny Chorale Maintimolaly Ambohitantely ny orana omaly hariva. Tontosa soamatsara ny antsam-panahy nataon'izy ireo tetsy amin'ny fjkm Ambohitantely, fotoana nentina nankalazana ny faha-150 taonan'ny fiangonana sy fanamarihana ny alahadin'ny Chorale Maintimolaly Ambohitantely rahateo. Indro omena anao ny sombiny tamin'izany antsam-panahy izany.